Ampiavana ndre to klasy tokovano izy dia nitokantranonao amin'izao takarivan'ny talata fa 13 ny volana novambra 2020 sy 2000 izao miarabanao tonga soa indray to amin'ny fampalalam-baovan'ny fahitalavitra MTV ary manasanao ampiavana nanaraka izany hatramin'ny farany tolony vaovao mikasika ny fividianana indrindra no isantarantsika ary ny fampalalam-baovao tamin'ny tolakandro teo dia distrika 40 no nahatonga ny taratasim-pividianana tetsy amin'ny seny alarobi androany no fiampotoana farany omeny lalàna ny SRMV eny anivon'ny distrika andefasana ireo antota taratasim-pividianana hoeny amin'ny seny fohibe mitaritra izay vaovao izay ny namana velo Gislain Manomboka tonga antsika kely eo anivonivo miramaleo tena misana ny fividianana ireo taratasin-datsabato avy amin'ny distrika tsirairay avy androany ny andro farany voadidin'ny lalàna tokony andefasan'ireo SRMV avy amin'ny distrika ireo taratasin-datsabato ireo raha nambara ny filoha-lefitry ny isan'ny Terry Rakotonarivo androany eo amin'ny 40 eo zany ny distrika zany hoe ny sampana mpanisavato izay nahatonga ny antota taratasy mirakitra ny vokam-pividianana avy any amin'ny distrika misy azy tsirairay avy raha ny lalàna moa zany a dia halina zany hoe ny 20 ny volana novambra teo tamin'ny 20 raha halina no tapitra ny fepotoana tokony ho niandrasany eny anivon'ny SRMV a ireo antota taratasy mirakitra ny vokam-pividianana reo a tany aminy ary dia manana 40 izy aorian'izay zany hoe atramin'ny anio androany fa 13 ny volana novambra atramin'ny 20 raha alina ahafahany manatitra ny vokatra indray miainga avy any amin'ny distrika misy azy makaty amin'ny seny fohibe dia miandry tsika zany a ny androany sy ny rapitso a ny amin'ny afantarana hoe iza no sanatry mety tsy hahatonga ny vokam-pividianana aty amin'ny seny fohibe eto Antananarivo mba hialana amin'ny mety fahatarana sy ny tsy fahatongavan'ireo taratasy ireo dia mampiasa angidim-by efatra ny seny mba hakana ny vokatra eo anivon'ireo distrika lavitra sy saro-dalana fitaovana nampiasaina zany a nahafahan'izy ireo ho tonga ara-potoana eto Antananarivo a dia misy karazany maro zany hoe nomena tetibola moa izy ireo zany isahanany a an'izay a fampakarana ny vokatra aty Antananarivo zay dia anjaran' zareo zany mahita ny fomba rehetra ny akamarony aloha moa zany dia amin'ny alalan'ny fiarakodia fa misy ireo distrika izay nampiasana n'ilay an'ireo helikoptera satria tsara manamarika fa efatra ny helikoptera nampiasaintsika hitaterana ny vokatra ary 50/100 zany a ny totalin'ny azo a sidina azo a amin'izay ka izay tsy afaka ho alehan'ny fiara dia nampiasana an'ireo a angidim-by ireo manomboka avy hatrany ny fampitahany ireo antota taratasy skane amin'izyeo tenina izy etsy amin'ny seny vatany voatonga ireo antota taratasy avy amin'ny distrika hotratra tsara ny daty ny 20 novambra tokony hamoana ny vokatra tsy ofisialy ny fividianana